ivadika eo amin'ireo ampihetsim-baovao eo amin'ny tontolo ny fampianarana kosa indray isika manomboka eto ivoaka amin'ny farany herinandro ny valim-panadinana ara-panjakana faharoa BEPC raha nambaran'ny ministera ny fanabeazana efa ao anatin'ny fitsarana tanteraka ny mpampianatra amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana izay vao ray ka andrasan'ny maro indrindra ireo mpiadina araka izany ny fivoahan' izay valim-panadinana izay BEPC ny misotra araka ny tokony izy akoatra an'ireo izay zavatra matsinitsinika moa fa ny minambara izay misy loka manao bara ndraindray misy goka ka dia BEPC zany a mandeha misotra ara-dalàna efa vita soamantsara izy amin'izao fotoana izao hoe iditra indray tsika amin'izany a amin'ny fitsarana ireo a zavatra ny kopia ny ankizy zany fa fakerinandro mety efa misy vokatra azo